Somary mafampana ny toe-draharaha politika eto Madagasikara amin'izao fotoagna izao, indrindra ho ankatoky ny fampielezan-kevitra mahery vaika no azo ikoragnana azy izao. Maro araka izany ireo olom-boafidy nivadika amin'ny vahoaka izay nifidy azy, toy ny député, ny ben'ny tanàna, ny lehiben'ny fokontany, indépendant no naliany azy, ary nivadika ho sokajin'ny politika hafa toy ny tgv, ny Mapar maro samihafa. Anisan'izany ny solombavambahoakan'i Sambavy, i Jacky Mamangy Norbert, lany tamin'ny tsy miankina na amin'ny anaran'ny indépendant ny ahafantarantsika anazy ankehitriny, nivadika ho mpanohana ny filoha teo aloha Andry Nirina Rajoelina. Ndao ange tandringasantsika kely fony izy teo aloha raha mbola tsy niaraka tamin'ity antoko tgv ity nandritra ny fandalovan'ny filoha teo aloha teto tampon-tanànan'i Sambava izay nampita hafatra mahery vaika mahakasika indrindra ny marary amin'ny vahoakan'i Sambava tamin'izay fotoagna izay ary niantefa tanteraka tamin'ny filoha teo aloha teo agnatrehany ihany koa ireo minisitra maro samihafa, ny membre ny gouvernement, ny premier ministre ihany koa niatrika ity kabaro mahery ity, izany hoe teo agnatrehan'ny tompon'andraikitra maro samihafa ity kabary mafionja no azo ikoragnana azy nataon'ny député ny Sambava tamin'izay fotoagna izay. Hitanareo olo jiaby io zone tsika boka avy any aeroport jusqu'à eto io raha raiky fandraisandreo jiaby io vidiny la vanille maka. Ao amizay fa tsisy agnanaovako izy e. Eh tsisy agnanaovako ninaka koa ndreo viavy aby ty ato. Ao amizay ny ambiny vaky kabaro no ny an'i Tôlakandra mahakasiky la vanille. Vango président matoky loatra. Vango président asa ndesina mena amizay mifoty vavany tsy tia riaka agny. Ataovy hasiny tsara be ny président. Zany afa ny sopapa amezako anao satria fontfontry ty vahoaka Tôlakandra. Ny ministeran'ny varotra nivolagna fa tsy magnondrana la vanille andafy atsika. Koa tsy 250 dollars zegny ny amahotan'izy agny. Matoa baka izy nivolagna zegny monsieur le président zegny vidin'ny raha io agny baka. Ny 250 dollars zegny amin'ny tsy mahay mi-compte loatra 1 tapitrisa na 5 millions de francs eo. Nagnino ndraiky moa vidina 20 dollars zao aty aminay 500 000 na 600 000. Azovy le homagna ampovoany soa. Misy homagna ao président fotsy masony amin'ny taolakandra any. Miambigny anao zay taolakandra président e. Noho ny antony reto. Sahirana ny vahoakan'ny Sava, monsieur le président. La vanille fiaignanay, la vanille velon-tegnanay, la vanille no avinay. Za koa tsy mivolagna zegny président, tsy fidiny olo aby eto eka magnano asako za président e. Tsy manoto fanjakana, tsy mitorontana, fa zegny asan'ny solombavambahoaka mitondra ny marary amin'ny vahoaka. Farany président, ny fampatsiahivana tsy fahotana, tsy fandikan-dalàna. Kandida filoham-pirenena anao tam'izay andranakamisy 5 heures 12 minutes tamy stade municipal tao. Lambanao tao tagnabo tissu viscose fotsy zay, patalo orange zay ny ambany. Fahitako ny kiraronao eo eo amy pointure 39 40, za tambany teo nizaha tam'izay. Zao ny teny nataonao président: za ko lany ampangako telo avo eny vidin'ny vokatra la vanille. Président, mampatsiahy zay satria tianay loatra anao, sarotiny aminao loatra zay, ary ampahafantarinay anao niany koa fa mivolagna raha tianay président, lanjainay anao mody niany agnavainay. Saotra tompoko lahy, saotra tompoko vavy, na avy agny avitra anareo vahoaka e. Zaza ôkaka. Merci beaucoup. Mankasitraka sy misaotra ny Andriamatoa député Jack isika tamin'izay fandraisam-pitenenana izay. Efa nagnano veloma igny teny mahery vaika igny fa lasa safosafo amin'izao fotoagna izao. Porofon'izay, ny député ny Sambava nagnano kabary maventy be teo igny no lasa nanafosafo amin'izao fotoagna izao ary mamory vahoaka ihany koa sady mitaogno ny vahoaka hifidy ny laharagna fahatelo dia ny Andry Nirina Rajoelina. Tamin'ny omaly dia tao Ampanefegna, tao amin'ny kianja Millenium Ampanefegna. Miaraka amin'ny vahoaka marobe ihany koa izay hampandany ny kandida laharagna fahatelo miaraka amin'ity depioten'i Sambava ity ary ankoatran'ny ihany koa efa maro ny toeragna namoriagna vahoaka tato agnatin'ny faritra Sava, agnisan'izany ny tao Andapa, ny tao Ampanefegna izy nambara ho antsika teo, ny tao Antalahy, ny tao Avoemaro ary navy teto Sambava renivohitra ihany koa mihitsy tegna parkage talôha. Ndao ary tandrignesantsika ny karazagna teny mamy nataon'ny solombavambahoakan'i Madagasikara izay tsy mengatra nivadika amin'ny vahoaka nifidy azy teto tampon-tanàgnan'i Sambava. Vondrona Antanifotsy Sambava, teny amin'ny kaomina Haute, misy niteny taminakahy, Jack e, i andrinareo io tsy lany, io tsy voy an'olo hoe tapako tondronakahy ty kôfa lany, kô mba misy olo mivory amin'ny propagande-nazy io. Tonga tany Diego zahay, tsisy tany aminegna vitsika. Tonga tao Anivorano zay, tsy tafidiky na filoha raiky, amaroan'olo. Niditra tany Siramambilibe zay, Midi hélicoptère nitondra zay boka avy any Togo. Na izy tsisy tsy tafidediny hélicoptère niova kapa antany hafa any. Olo anie olo zany e. T'Ambilobe zay tamin'ny alarobia hariva mbola tsisy kara zegny tanana Ambilobe. Oh Ambanja e! Nidirany amizay koa boka avy teo. Za miteny aminao guichet fermé tany Ambanja. Lôsy zay tany Port Bergé. Na izy kara zay tany Fianarantsoa. Oh mitondra artiste t'Antananarivo tsy nitondra artiste. Lany ô! Lany ô! Moa mbola andeha ia koa? Tompoko lahy sy tompoko vavy, vintagna anazy io vintagna io, mitovy vintagna anakahy ihany koa. Mahavonolo eh! Za mle merci reto mpiara-miasa aminakahy aby reto. Merci Rahalahy Denis. Merci Hervé. Merci anareo ben'ny tanana jiaby. Merci anareo mpiara-miasa mpanohana, merci anareo lehilahy vehivavy conseiller maro be, anareo président fokontany maro be tonga eto, misaotra antsika jiaby vahoaka. Ho faranako ny nakahy, mifidy an'i kadida Andry Nirina Rajoelina antsika noho ny antony reto. Io politique io tsy ataotao be fahatany. Miteny anao, Jack e, tsy hitanareo moa io problème an'i Lavania io, valiako zany. Mamaha olana fanjakana ny olana ny lavania na tsy ka tompony akendriky efa tsy mihinana agnatin'ny boatin'ny siramamy agnanaovagna ty ze araiky saiky mikomandy zo ireo ambelagna mihinana zo agny ny za vahaolana za tao agnatiny tao fitiavako vahoakanakahy namadibadika ambony ambany mitovy tamin'ny andron'i Amiral Didier Ratsiraka député-ntsika tamizagny Arema teto nambaran'ny lehiben'ny tanana teo igny Natakalo kovety, natakalo bodofotsy ny lavania tamze mbola tsy teraka edy Andry Rajoelina e! Mbola tsy teraka. Natakalo bodofotsy, natakalo kovety. Tam 2005, 2006 koa zo niletiky, hafa koa ny président tamze. Atsika jiaby tamzegny nivarotro fanagnana tantena-tagnana, tomobily, entagna an-trano sy ny sisa. Mbola tsy ampy taogno izy tamze fotoagna zay. Amin'io fitondrana fanjakana io ity resaka lavanille ity, miankina amin'ny fiakaran'ny vidy amin'ny fotoagna tongavanao, raha ohatra ka misy olagna any agnampihinagna any, misy fiantraikany amintsika jiaby aty, fa ny président tsy mipetra-potsiny, mitady vahaolagna izy ary mampagnantena fa misy vahaolagna ho antsika.